Arakam Talia, maina koko, ars misfufna ratsi. Serviette hygiénique Talia vous présente ABC News. Talia. Adkisak. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Irou lo tembo vou. Efa miatomotra ny fotoana tokony amoany ny vonia sese ny vokapifidianana ofisialy. Rano voasoratra ao anatin'ny lalam-pandrenana. Ny talata faharoa aorin'ny fanambarana izay vokatra izay no mivory voalohany ireo solombavam-bahoaka mametraka ny birao maharitra. Niatra nanomboka androany teny amin'ny tobin-dasantsy ny vidin-tsolika vaovao, izany hoe ny 5-7 ariary ny solika fandrehitra, 50-7 ariary ny gasoil ary 100 ariary ny lasantsy. Nandritra ny fiaonana notanterahan'ny filohan'ny repoblika sy ireo mpandraran'ny solika no namoana izay vidin-tsolika izay. Efa mizotra ny asa fanatanterahana ny famitanan'ny toerana andraisana ny lamesa lehibe iarahana amin'ny Papa François amin'izao fotoana izao. Ny 70% ny asa no hita mivaingana fa efa vita, hoy teo anivon'ny komite mpikarakara ny fanomanana eny Isaoa mandrakizay Androibe. Eo amin'ny maresaka raisam-pirenena, manao fitsidihana any Korea Avaratra ny filoham-pirenena sinoa Xi Jinping amin'izao fotoana izao, roa andro ny fivahinianana ataony ao Pyongyang. Iaona mivantana amin'ny filoha koreanina tavaratra mahakasika ny fitaovam-piadiana nukleary sy ny fifanarahana ara-toekarena ny tenany. Manolotra ny Arabe tomboky lahy sy tomboky vavy ankasitrahany ianao mbola manaraka hatrany ny fahitalavitra ABC tonga soa ato anatin'ny sia fotoana ny fampilalamavao ary isika ka dia manasanao anaraka izany ndray hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika ary no isantarantsika ny fiarahana. Eto am-piandrasana ny vokam-pifidianana ofisialy avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Efa maro sady no manontany teny ny amin'ny hoendrin'ireo fandraisan'ireo solombavam-bahoaka vaovao ny asany. Raha oviana no ivory voalohany, anahoana ny fomba fananganana ny birao maharitry ny anteny miaram-pirenena sy ny maro hafa. Anatin'ity fanadihadiana ity ary no hitondrana aminao ny valin'ireo fanontaniana rehetra ireo miaraka amin'ny Zorakotondriana sy Rovarandri. Raha kiambe folandreo dia amoaka ny vokam-pifidianana feno ny Etsemboida, izany hoe any amin'ny voalohan'ny volana Jolay ihany. Zavatra maro no ateraka izany eto amin'ny firenena. Voalohany aloha, ho fantatra eo avokoa ireo solombavam-bahoaka rehetra andrafitra indray ny anteny miaram-pirenena vaovao rehefa nangina tanteraka ny teny Tsimbazaza hatramin'ny 5 febroary farany teo. Tsy verenantsika intsony ny hoe firy ny fitoriana sy iza no toriana iza eny amin'ny ACC amin'izao fotoana izao. Ny mahaliana ny mpanara-baovao dia ny hoe hotongony ahoana ny fitaom-pivoriana izy ireo voalohany ary roviana izany. Ny 75% amin'ny lalam-pandrenana amin'izao repoblika fahefatra izao no mamaritra ny antsipirihany momba izany. Voalazan'ity andininy ity fa tsy maintsy mivory ao anatin'ny fitaom-pivoriana manokana na ny session spesiala ny anteny miaram-pirenena amin'ny talata faharoa manaraka ny fanambarana ny vokatra ofisialy. Ny fananganana ny birao maharitra sy ny vaomera eo anivon'ity andrim-panjakana ity no antom-pivoriana izy ireo amin'izany. Mandrafitra ny birao maharitra amin'izany ny filohan'ny anteny miaram-pirenena, ireo filoha lefitra miisa enina ho an'ny faritany tsirairay avy. Voatondra ao amin'ity andininy ity ihany koa no hoe manana anjara toerana filoha lefitra iray ny mpanohitra ary tsy maintsy filoha mbaomera izy, io ilay filoha lefitra fahafito eo anivon'ny anteny miaram-pirenena. Raha ny fizotrin'ny fitaom-pivoriana voalohany toy izao, izay solombavam-bahoaka zoky olona sy sandry olona amin'ireo 150% no mitarika ny fitaom-pivoriana voalohany ary mikarakara ireo fifidianana sy ny maro hafa ireo. Raha ny tetiandro hatreto aloha, raha toka ny alatsinainy voalohan'ny volana Jolay no manao ny fanambarana ny vokatra ofisialy ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana.
Fotoana izay ataperany ilay 1500 fotondron'ny lalana tokony amoana izany taorin'ny famoahan'ny seny ny vokatra feno vonjimaika. Dia ny talata 5 jolay izao ireo solombavam-bahoaka no hanatontosa izay fotoam-pivoriana manokana voalohany izay. Midika ihany koa izany fa amin'ny fotoana io no tapitra tanteraka ny fahefan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina mamoaka lalàna amin'ny alalan'ny hitsivolana na ny droit de légiférer izay nampindraminy solombavam-bahoaka azy ireo mialohany 5 Febroary 1920 teo. Atreto eny Ambohidahy avokoa aloha ny maso. Vaovao mifandraika amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay nitanterahana farany teo an-trany. Nanao nitatitra farany ny teo anivon'ny mpanaramason'ny fifidianana ny KMF Knoe. Laza izy ireo fa maro ny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fahatombanana nandritra iny fifidianana iny. Isan'izany ny tsindry samihafa, fitaovana nampiasaina nandritra izany ihany koa ny anarana hoe kandidam-panjakana izay nahafahana nanao izay tsindry izay raha ny fanazavana an-trany. Ankoatra ny tranga tamin'ny fifidianana filoham-pireneny sy ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo iny dia maro no azo ahitsy sy hatsaraina ho iantrany ny KMF Knoe. Mikaela Ramarolasy Andrary Mananandray ary no mitatitra antsika ny antsipirihana izay rehetra izay. Nampiavaka ity fifidianana solombavam-bahoaka ity ny famaroan'ny tsy fanarahan-dalàna raha ny fanambarany teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe nandritra ny tatitra farany nataon'izy ireo. Ankoatra ny fisian'ny tsy fanajana ny safidim-bahoaka tamin'ny fifidianana iny dia maro ihany koa ny tsindry maro ny seho nandritra izany. Mariana moa farakaraka ny resolo fifidianana iny fotiny no mahamafy ny tsindry amin'ity tsy fanarahan-dalàna ity. Nisongadina loatra ireto tranga manaraka ireto. Fiotsahana ankalovana tsy mankaiky ny ministerany an-tany hatsany amin'ireo sefoko tany amin'ny fampandaniana ireo kandida milaza azy ho kandida mpanjakana. Ny tena fiandaniana ankalovan'ireo lehibena fampidididiana ny adidiny asam-bahoaka indrindra ny taon'ny ministeran'ny fanabazam-pirenena sy ny ministeran'ny fahasalamana. Fampiasana ny volam-bahoaka anisan'izany ny fikarakarana ny fi fisindividiel de bovide ny fivarotana ny varimora teo ihany koa ny fanararotana ireo fivoriana maro samihafa toy ny journée pédagogique, ireo journée mondiale international mitany am-piangonana sinsisa zany. Ankoatra izay anefa dia nisy ihany koa ny olana teo amin'ny vata mangarahara fandatsaham-bato, ny penina, ny jiro sy ny maro hafa tamin'ny faritra sasany nanaovan'izy ireo fanaraha-maso. Na izany aza, ilaina ny fanamafisana sy fanatsarana ny fikarakarana amin'ny fifidianana ho avy. Iroso amin'ny fifidianana tokony ary isika ka ilaina fanamafisana ireo fanatsarana ny zotra fifidianana rehetra ahafahana miafaka ny fangarahan'ny fifidianana ho avy. Manoloana izany, izahay eto amin'ny KMF Knoe fanabeazana ny pirenena dia tsy mitsahatra ny manolotra ireto sotevitra ireto. Voalohany, fanajana ny antsipiriany voalaza amin'ny alapanorenana indrindra ireo 57 ka hatramin'ny 50 mikasika ny zomanandraikitry ny sambatan'olona sy ny zoopolitikany. Faharoa, ny tsy fitany lany rafitra mpitantana ny fifidianana sy ny rafi-pitsarana mandritra ny zotram-pifidianana rehetra. Fahatelo, fanatsarana ny fandrafetana ny mpikambana ny biraom-pifidianana sy ny fahatofanana azy ireo. Fahefatra, fanamafisana ny fitakiana ny fanafoanana tanteraka ny karatsiny fity. Miisa 355 sirivo ireo mpanaramaso avy amin'ny KMF Knoe no niparitaka tamin'ny distrika 200 amin'ny faritra 20 manerana ny Nosy no nanao ny asany amin'izay fanaraha-maso ny fifidianana solombavam-bahoaka izay. Vaovao ny toekarena kosa indray, miatra manomboka androany ny fianan'ny vidisolika eny amin'ny tombon-dasantsy. Manomboka tsikelikely ny fampianana ny vidisolika ary iena manaraka ny vidisolika ihany koa ny vidim-piainana ho ny filo Andry Rajoelina. Ny farana omaly sy nidinika ny fanaovany tamin'ireo mpandraran'ny solika teto Madagasikara. Ankoatra ny fampidinana ny vidisolika dia afindra faran'izay aingana ihany koa ireo tombontsolika isaky ny tanàn-dehibe izay tsy manaraka ny fe nitra tokony ho izy. Angombavao entiny Ravirazafimahena sy Mampionina Andrianjalala.
Manomboka androany, zato efatra arivo ariary ny litatry ny lasantsy, efajato sy telo arivo ariary ny gasoil, ary telopolo amin'izato sy roa arivo ariary ny solitany. Nidina dimanjato ariary ny litatry ny solitany, zato ariary ny lasantsy ary nidina dimampolo amin'izato ariary ny gasoil. Ireo ny vokatra nivoaka rehefa niona tamin'ireo mpandraharahan'ny solika ny famitinika sy ny tady maromaritra iraisana nandritra ny telo andro ny filoha Andry Rajoelina. Ampihena ny vidim-piainana eo anivon'ny tokantrano malagasy no tanjona ho ny filoha. Ankoatr'izay, mba tsy hahafehatanjoka ny rehetra, ihenany sara ny fitaterana solika ilain'ireto mpandraharaha ireto, amin'ny tombona kosa ny karaman'ireo mpitantana tombo famatsiantsolika izay malagasy ny ankamaroany. Afindra ivelana Antananarivo ny tombo tahirin-tsolika eo Akorondrano noho izy tsy manaraka ny fenitra miaro ny tanàn-dehibe. Afindra araka izany ihany koa ireo tahirin-tsolika eny an-tanàn-dehibe manerana ny faritra rehetra. Ny tahirin-tsolika dia hitombo 5-10 andro raha 20 andro izany amin'izao fotoana izao. Noho izany dia fanjerevana ny pitsopitsony rehetrarehetra tao anatin'ny firafitra izany vidin'ny solika izany. Ao anatin'izany dia ny vidin'ny fitaterana ny solika any ivelany mandrapahatonga eto Madagasikara. Ao anatin'izany ny tombom-barotra izay azon'ireo mpandraharahan'ny solika, ary ny tombom-barotra azon'ny malagasy izay mitantana sy an'ireny station de service rehetra ireny. Ka noho izany dia ny fanapakevitra teto aloha voalohany dia ny depôt ao Akorondrano izay efa mataonany maro no teo dia tsy maintsy ho valatoerana. Noho izany dia afindra tsoela ary anomboka tsoela ny famindrana ny toerana ametrahana an'ireo tompontsolika eto andrenivohitra, fa ohatran'izay ihany koa ny any amin'ny faritra rehetra. Mariana fa misy toerana 8 hektara efa namboarina nandritra ny fitondrana teo aloha eny Ambohijanaka. Afaka hitehirizana solika hatramin'ny 5,700 toratelo izany, ampy ampiasaina mandritra ny 9-10 andro. Ny taona 5-10 sy roa arivo no efa nanomboka ny asa teny an-toerana, efa natao ny dingana rehetra momba ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny fifampiresana tamin'ny mponina teny an-toerana. Fa mifampitohy amin'izay ihany, etsy tokony anaraka ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny fampidinana ny vidin-solika eto amintsika, hoy ny fipaitoekarena iray izay nanaovanay fanadihadiana fandrandrana ny olana eo amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa, ny fomba fitantanana ary ny olana eo amin'ny kolikoly, ny fitadiavana vahaolana amin'ireo ny tokony atao laharam-pahamehana ahafahana mampiatra ny fampidinana hafa indray raha ny fanazavana. Mikaela Ramarolasy, Andry Rarimanana. Raha ny vidin'ny barila amin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao dia manodidina ny 5,550 $ eo izany. Ny fiandohan'ny taona 2020 izany no nahitana tany ambany indrindra izay 5,870 $. Raha ho an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao nahitana fihenana nanomboka io marainio ny vidin-tsolika eny amin'ny tompon-tsolika manerana ny nosy. Ho an'ny lasantsy izay nahitana fihenana 100 ariary. Ho an'ny gasoil kosa izay nahitana fihenana 50 ariary, ary 500 ariary kosa ny fihenana ho an'ny solika fandrehitra. Ho an'ny paitoekarena, mbola azo tratrarina amin'ny vidiny ambany noho izao io raha ny fanazavana. Ny arahantsika neta aloha fa nisy fifanarahana ny voaka zany mikasika an'io vidin'ny solika aloha e, hoe nampidinina le izy a dia misy akony sady aloha zany ireny, na dia tsy izay aza no nantenaina, fa ny antenainay zany dia ny mbola misy fidinany ihany zany atoatsy rehefa feno ireo fepetra sasatsasany izay mino fa ny fampiresahana izy ireo no irariana koa zany a mba hoe isy ny fifampitokisany eo amin'ny mpamady solika sy ny fitondram-panjakana zany amin'ny fametrahana n'le mangarahara tokoa eo amin'ny famerana an'izay vidin'ny solika izay a, ka na isy aza ny mpandraharaha hafa fandimina, fanenina, fampitony, fampolony izay maniriditra ao anatin'ny vantsehampiariny izany a dia mba efa hipetraka melosady a ny lalàna ifampifehezana mba hahafahandrehetra zany a mifanaja sy fepetra maro no narahina ka nahafahana nahatratra izany fampidinina ny vidin-tsolika izany. Na izany aza, tsy tokony hiankina amin'ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy ny sandam-bola isika eto Madagasikara amin'ny famaritana izany vidin-tsolika izany.
ny vintsolika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny sandam-bola izay tsy mitsaha miova isan'andro. Mazava ho azy ange ny fiakarana na ny fidinan'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tokony tsy izany tsony no ataontsika tondro ny amin'ny fampiakarana na ny fidinan'ny solika eto Madagasikara, satria diso le izy araraka ny fanadidiana zay efa napetraka foana. Matoa ny idiny solika izao a na misy tendance laosy azy, ririnina zao any ivelany a, miakatra be ny demandany a, fa tsika mbola afaka napidana an'le vidin'ny solika. Dikan'izany misy pitsonjavatra azo apetraka zany eo ampidinana azy, problème na infrastructure, problème na gouvernance sy ny problème na corruption. Ireo rehetrareo a dia anjaran'ny tompony andraikitra amin'izany sy anjarana ihany koa moa ny manao ny fanadidiana sy ny etude mba ahafahana mi-quantifie ny amin'ny hoe otrinona marina manka gagne amin'izao fotoana izao ary inona ny azo atao raha toa ka tsy misy tsony ireo olona amin'ireo. Olana mety mbola hipetraka ihany koa ny toetra raha iraisam-pirenena ankehitriny izay mampifanenjana ny Etats-Unis sy Iran ao amin'ny Golfe Persika izay lalan'ny solika. Raha tsy ivana, izao indray vao nisy ny vidinany ny vidisolika tamin'nyity taona 1720 ity. Eo amin'ny lafiny toekarena izay atrany sy ny tontolo ny fifaninanana eo amin'ny orinasa, ny fahefamividin'ny tsirairay sy ny vokatra, ny famatsianangovo, ireo ny tena olana goavana iainan'ny orinasa maro eto amintsika amin'izao fotoana izao. Na eo aza izany dia manana vina mamiratra amin'ny hoavin'ny orinasa mpanodina eto amintsika ny fifindronan'ny orinasa eto Madagasikara avy amin'ny alalan'ny sy fandaranasa kabe ny sy fitondrana. Mbola angom-bavao entiny Mikaela Ramarolasy Andrary manana atrany. Raha nitatitra kabeany nataon'ny fivondronany mpampiasa sy olotenany mpiasa ny eo anivon'ny fikambanany mpahitoekarena ary ny mpandraraha dia mbola maro no olana sehitrain'izy ireo manodidina ny orinasa mpanodina eto Madagasikara. Raha ny atotanisa navoakan'izy ireo amin'izay fahitana ny olana izay dia hatramin'ny 4800 isanjato ohatra ny fisian'ny fifaninanana tsy ara-drariny izay mamonin'ny tsena ny orinasa malagasy. Raiky amby 70.5 isanjato ny olana eo amin'ny sarany fitaterana, raiky amby 70.5 isanjato ihany koa ho an'ny fahasarotany eo amin'ny fahefamividy ny vokatra. Akoatra izay dia mahatratra 80.20 isanjato eo amin'ny famatsianangovo. Ny azo amintsina angamba ny vokatra le fanadiadiana le barometra le andehan'ny fahatelo a, de misy teboka telo zany a ny songadina atao. De ny voalohany a de misy an'le hoe indice de conjoncture, tamin'ity izy io de natratra 78/100 zany, zany hoe manazava zany a ny ataontsika hoe optimisme ny mpiasa sy ny mpampiasa zany a amin'ny hoavin'ny industrie eto Madagasikara. Zay zany ny zavatra misongadina voalohany. Faharoa ay dia akoatran'izay koa eo amin'ny 59% ny industriel zany hoe ny chef d'entreprise de manantena ary misy attente positif zany a amin'le politique générale de l'état zay mbola tsy nivoaka fa confiance zany amin'ny hoe tafiditra ary voatraité tsara ao anatiny a le resaka momba ny industrie. Efa tsy mandeha irery tsony ireo orinasa ireo. Tao anatin'ny taona maromaro izao efa misy ny fandraisana anjara ataon'ny fanjakana iarahana mamaha ireo olana ireo, saingy mbola tsy ampy izany ezaka izany raha ny fanazavana. Manantena be zany le mpiasa sy mpampiasa amin'ny sehatry ny industrie zany a amin'ny mba atanteraka zany a andreo zavatra rehetra zay nitenena zany a tamin'le velerano fa fitonga amizay raha tsy diso ako nyresan'ny filoha mikasika ny industrie. Zay zany azoko amihezana ny hoe manahoana ny fahatsapan'ny mpisehatra nivon'ny industrie ny tontolo zay iasany amin'izao fotoana zay. Misy efa tolotsevitra ihany zany moa zany natao fa tsika zany ao anatin'le tena le mametraka amintsika miteny amin'izao fotoana zao na eo amin'ilay resaka normalisation zay fantatra fa efa mandeha any zany le lalàna eo amin'ilay fiarovana zany amin'le concurrence déloyale zany ny tena olana. Iny zany ny tena zava-dehibe zay fa fampiresahana moa zany tamin'ny fitondram-panjakana.
Nanatanteraka ny tatitra fahatelo momba ny toejavatra misy momba izany orinasa sy indostria eto Madagasikara izay ny teo anivon'ity fivondronana ny orinasa eto Madagasikara ity, izay nahitana ireo solotena ny mpampiasa, solotena ny mpiasa, ny mpaitoekarena sy ny sisa. Fomba vao afaka hosay indray eny Soamandrakizay eny Andrehibe ny toerana andraisana ny Papa François ny fahaenin'ny volana septambra ho avy izao. Ao anatin'ny fikarakarana tanteraka ny eny ny toerana ny mpiandraikitra izany ary efa fotoana vitsy sisa dia ho vita ny asa hoy ny teo anivon'ny komite ny fanomanana ny fandraisana ny fahatongavan'ny Papa eto Madagasikara. Nambinytsoa Velosidraka sy Gina Rajaonarisoa. Efa mizotra ny asa fanatanterana ny famitana ny toerana andraisana ny lamesa lehibe iarahana amin'ny Papa François amin'izao fotoana izao. Ny 70% ny asa no hita mivaingana fa efa vita hoy ny teo anivon'ny komite mikarakara ny fanomanana. Eny Soamandrakizay no andraisana ity iray aman-dreny amin'ny eglisy katolika romanina ity. Tsy natao ho an'ny mpino katolika ihany ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara fa ho an'ny malagasy rehetra. Isan'ny antondian'ny Papa ny hamerina ny firaisankiny eo amin'ny samy malagasy. Araka ny efa nampahafantarina ny maro dia ny fahaenina ny volan'ny septambra ho avy izao no tonga hitsidika ny Madagasikara ny Papa François. Ny Papa moa izany filoham-pirenen'ny Vatican dia raisin'ny firenena ihany arak'izay fa ho an'ny Eglizy Katolika izy ny filohan'ny kristiana katolika manerana ny tany, nefa izy koa tonga ho an'ny firenena malagasy fa tsy ho an'ny katolika ihany. Dia izy zao hitanareo fa manenjika mihitsy izany ary tsy maintsy vita ara-potoana ary atao izay atongavan'ny olona rehetra mba hanatrika ny sorona masina izay tariny eto amin'ity toerana ity. Fa ny manao izay hamarina ny toerana sy misy atao hoe toerana maro samihafa ametrahana ny olona zany, zay sisa hitanareo moa ireo misy mamboly gazon ihany koa ireo a, fa ny zareo reo fitaovana goavanareo dia hitanareo fa manenjika ary manao izay mpilamina tsara an'ilay toerana mba fahan'ny olona manaraka an'ilay fotoam-pivavahana amin'ny saina ny fotony ary fa amin'ny ampifaliana ary dia samy faly mandray ny ray aman-dreny lehibe imbona. Amafisina ao anatin'izany fandraisana ny papeny izany ny fandriam-pahalemana. Olona maherin'ny dimihetsy no kendrena ho tonga ny Soamandrakizay Andrehibe mandritra ny fankalazana sy ny fotoam-bavaka. Ny Papa filoham-panjakana chef d'état de filoana eglizy. Amin'ny filoham-panjakana sy mahafiloana eglizy karazan'olona roa ny tia amin'ny Papa, ny mpino katolika dia ny mpino ndretra koa izay mahita ny Papa fa hoe takan'ny antena teo sy ambolana firenena hoe tirangatya dia mbola mampiseho ny endrika mety hoetina amin'izany atao hoe fifankatiavana sy fanabeazana amin'ny mpiaramonina mba hiana tsara. Misy koa nefa izany mpialina. Dia tsika mila mahamay antsika satria rehefa misy papana olona mandalo tagnano na any amin'ny arabe ka mitoraka vato fotsiny arany dia efa tsy mety. Izany izao dia efa fandriam-pahalemana amin'ilay fotoana isin'ny Papa izany. Aloantsika atao modelina demokrasia na misy vahiny ho avy ary itontsika dia mampiseho fa andray vahiny dia tokony mifankaty daholo, mifanaja daholo ary malagasy ray daholo. Samy tompona andraikitra amin'ny fitandroana izany filaminana eny an-toerana izany avokoa, na ny fanjakana no izy ho avy ho an'ny malagasy, na ny eto amin'ny komina Antananarivo renivohitra noho ny Papa François raisina eto Antananarivo, na ihany koa ho an'ny eglizy katolika romanina satria voakasika manokana ny finoana katolika. Fa efa vonona avokoa ny fanomanana andraisinareo mpitsidika rehetra amin'ny lahesika foire fou de l'indépendance andihan'ny fahatelo anomboka raha mpitso izany ary aharitratra amin'ny 24 ny volana jona ho avy izao. Maro ireo karazana entana ilaina amin'ny andavanandro, kojakoja samihafa, ny fitafiana sy ny maro hafa ho hita ao anatin'ity foire fou ity. Mirary ihany koa ny vidin'ny entana araka ity fanampanazavana ity. Cet event ça c'est je paparante marbe a alolotra anareo ny foire fou de fatelo ety amin'ny village foire ety andotapena ho anareo rehetra ary izay te hanao fety mahafinaritra amin'ity fetin'ny fahaleovanteny ity a dia tongava aty amin'ny foire fou a efatrandro be izahay a manomboka ny zoma a dia mifarana ny latsinainy 24 juin izao.
Oan'ny rampitso maraina dia hitsokatra amin'ny sivy ora ny vavahady aritra efatra andro moa ity antsika foire fou de l'indépendance ity izay atao amin'ny village voara Andotapenaka. Fa iny lafimavao iny koa no antsika hiampitana vetivety ato anatin'ireto dokavarotra ireto. Mon bébé est en sécurité avec Babylino. Les couches respectent la peau du bébé et contribuent à la prévention des maladies de peau. Elle est fine et ergonomique et empêche 100% les fuites pour un maintien confortable. Elle est super, extra, méga absorbante. Babylino, un monde attentionné pour votre bébé. Babylino, la seule vraie couche haut de gamme et aux normes dermatologiques internationales certifiées. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galana Talatamat. VTI, prêt à vous servir. Rampijiany, fianambidy, mihoatra ny 500, amin'ny karazany entana maro. Azadino, fianambidy goavana, ato amin'ny Shoprite. Zuma, midorehitra. Mini premier, 500 ariary. Ny spaghetti bila, 1200 ariary. Ny margarine flower gold, 2500 ariary. Ny yaourt chocolat, 600 ariary. Le savon de toilette luxe, 1200 ariary. Izuma raha amin'ny 20 jona ihany, tolotra vao fetra. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. Tous les passionnés de manga et de K-pop, Eyo Shop vous gâte. Ne soyez pas en retard. Venez et courez vite pour découvrir nos divers articles et goodies. Sac à dos, figurines, suites, casque, montre, collier, coffret, poster et encore plus. Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Canassa Vidéo à Courjane. Et rendez-vous au foire fouille de l'indépendance ce 21, 22, 23 et 24 juin au village voir Andotapenaka. Et à l'Eyo Show ce 27, 28, 29 juin au Plaza Impeflou. Contact 034 11 086 34. Eyo Shop, votre boutique qui vous plonge dans l'univers asiatique. La vache qui rit. Ça demande cire. Nous m'en pas tout maléri. Nis calcium, si vitamine, alpha-rayon Q. Mas fafnaretane rinakis. Et fanan lebeyan Q. Lavage kiri, ouf nashan tout loin de nao. Cet event se demande où tu vas une foire fouille de l'indépendance en Dien Fatel. Foire à l'Ibéouan, fête une fois le Fatel. Ni fa rekembropoul, fa rouembropoul, fa tenombropoul, arn fa yevrembropoul, zuna, wavjo. Enem village voire Andouta Penak. Witano, refamprantina marbeam karazanetana yisan karazan. Tuni, akans, kram, technologie. Kuzakuza dakuzi, karaza tsakaf, atam famble na simchupin. Is kila lau sa karaza one kiz, sin sis. Azam salasalar, tungava metena va fet pirenin. Ni fara jam bropul farum bropul fatelum bropul sin fa evram bropul zuna wabzo enim village voaran tutapinak. Atam zemet fa nyan feti,
sponsor média, Jumin, Jumon, ABC TV, ABC FM 90, La 7. De mankasitraka anao hatrany mbola manaraka ny ABC News. Eo amin'ny fifandraisana amin'ny anivelany no anoizantsika indray ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao. Nandray anjara voalohany tamin'ny hetsika ara-kolontsaina biennale andian'ny 2050 teny amin'ny masifo amerikana i Madagasikara. Noho izany indrindra dia nampetrahano hetsika ara-kolontsaina nantsoina hoe The Business Artistry ny ambassador. Hetsika izay nahitana fampiratiana hosodoko sy fizarana mozika nentim-paharazana na malagasy ary filatrona tanjona ny fanomezana sehatra ireo mpandraharaha ara-javakanto sy anamafisana ny mahazava-dehibe ny fanabeazana sy ny fifandraisan'ny diplomasia ara-kolontsaina sy ara-toekarena eo amin'ny firenena rotonta. Isan'ireo nanatrika izao hetsika izao ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina solotena avy amin'ny fiadinan'ny repoblika mpandraharaha amin'ny famokarana lamba sy ny indostria ny famoronana lamaody mpikiambana avy amin'ny antenimierany varotra amerikanina mpamatsy vola malagasy sy amerikanina mpanakanto mpampita vaovao sy vahiny maro hafa. Hetsika nanasongadinana ihany koa ny fahombiazan'ny AGOA amin'ny fanamafisana ny fifandraisana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Etats-Unis moa izany. Fa eo amin'ny sietrangam-piarahamonina kosa indray, lehilahy mpianatra iray avy tao amin'ny LTP Akazondanjy no fantatra fa namonieny vokatry nozapifamivozana ny tranga alina teny Andranofeny Sud. Fiara sprinter iray nitondra mpianatra avy ao amin'ny LTP Akazondanjy kiasa anao voyage d'étude any Mahajanga no nivadika alina tokony ho tamin'ny valo mahery teo. Tsy fantatra hatreto izay nahatonga ny loza. Efa nentina eny amin'ny hôpitaly Ankazobe avokoa ireo mpianatra naratra vokatra izay lozam-pifamivozana izay. Fa eo amin'ny vaovaon'ny fandriam-pahalemana, 20 jona 1940 anio no fepotoana farany nomen'ny fanjakana anaterana eny anivon'ny mpitandron'ny filaminana ireo basy tsy ara-dalàna any ampelatanan'ny olonany ary tsy misy arakaraka. Fantatra fa izy ny fepetra entitra ho raisina ho an'ireo minia mbola mitazona izany raha nitombana. Araka ny antontanisa avy amin'ny mpitandron'ny filaminana dia manodidina ny 3 isa anoany ny basy tsy ara-dalàna any ampelatanan'ny sivily. Ny faritra Atsimonosy no fantatra fa manana ny tahambony amin'izany. Andrasana aoriany tsy fepotoana farany anio ity ny antontanisa feno ahafantarana ny hoe firy ny basy tsy ara-dalàna voangona ary firy no mbola mandehandeha any. Tafiditra ao anatin'ny fandaranasa toanany firenena mikambana momba ny famerenana ny fandriam-pahalemana mana eto Madagasikara niady amin'ny fezivezen'ny fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Anisan'ny ezaka hatongavana amin'izany izao hetsika izao izay mariana ihany fa fandroany taorian'ilay tamin'ny heritaona izay efa hanompotehana teto Antananarivo. Fantanterahana ho maly tany Maurice ny fivoriana iraisan'ny ministera momba ny fitandroana ny filaminana an-dranomasina ho an'ny faritra andrefa na anatin'ny ranomasimbe indianina. Fotoana ifanakalozana nandiniana izay fiarovana ny tontolo an-dranomasina izay nandray anjara feno tamin'izany Madagasikara tamin'ny alalan'ny ministry ny rarambahiny. Fantatra fa tany domindoza ireo firenena ao anatin'ny ranomasimbe indianina noho ny fisian'ireo trafika maro mahazo vahana. Anisan'izany ny zava-mahadomelina ny fitaovam-piadiana. Noho izany mila mametraka fanambigoavana iarovana ny tontolo an-dranomasina. Ankoatra ireo niady amin'ny jony tsy ara-dalàna ny fahalotoan'ny ranomasina manoloana ny fahasimban'ny tontolo iainana. Ireto olana farany ireto izay misy fihetraikany amin'ny fampandrosoana ny maha-olona vahaolana iray lehibe ny fanamafisana ny fiarovana ny sisin-dranomasina sy ny fampiroboroboana ny toekarena manga.
Farantsika isaky ny alakamisy toy izao ny zanam-pandaharana hifanampy mamy ny zanaka izay no nanosy ny Anita hiakatra Antananarivo hitondra ireo zanany mianadahy marary ny trepanositose izay any sisa zanany ankoatra ireo efa namonainy no ity aretina ity any lafo dia lafo anefa ny saran'ny fitsaboana ka tsy araka ity renim-pianakaviana ity intsony antony angatahan'izy ireo fanampiana avy amin'ireo malala tanana izany tambinytsovelosidraka eo misarany sinara jaonarso isan'ireo renim-pianakaviana mananjanaka marariny trepanositose na fengosely Anita dimy zanany ary ny telo tamin'ireo efa nindaosiny fahafatesana avokoa no ity aretina ity avy any miandry vazo any izy telo mianankireto no niainga ary tonga eto Antananarivo anaraka fitsaboana ho an'ireto mianadahy zanany farany ireto mahatonga na manataka mangataka amin'izay resaka fanampiana izay zany ny zanako reto moa hoe fa hita hoe drepanositose nanomboko tamin'ny 2008 narary ny zanako zanako vavy ity voalohany aloha narary tena aretim-beva atao hoe ho faty fa zay zany tsy malala hoe drepanositose le izy dia narary ny sabona entina amin'ny dokotera fa ny dokotera moa tamin'izay mbola tsy nanao analyze ane mbola tsy nampafantatra hoe drepano le aretina dia ny sahirana y tamin'izay ny fitsabony zanako dia avao niteraka ny zandriny ity dia niteraka an'io a dia niteraka soma tsara nanomboka eo valovolana le zaza narary tena ny sahirana y amin'ny fitsabo tsy matory andro aman'alina tamin'izay fotoana izay dia farangana izy zany tena reraka be izy misy eo amin'nyray heritona sy tapany dia nety tamin'ireo zanan'izay efa nidaoso ny fahafatesana dia efa nanaraka fitsaboana tany amin'ny hôpitaly Antsirabe izy ireo ny vadiny mbola mitady volan'ny miandro vazo ka voatery misaratoerana izy efa mianaka lafo dia lafo ny saran'ny fitsaboana ka manao antsoavo an'ireo malala tanana izy reto mangataka amin'le olona manana tokony mba malahelo anay zany amin'le fitsaboana gnanako drepanositose ity zay mba malala tanana rehetra mba hanampy anahy amin'ny fitsaboany zanako fa de enjana amin'ny fitsaboany drepanositose numéro 034 86 355 40 ho anao izay te hitondra fanampiana ho an'ity fianakaviana ity ny laharana 034 86 355 40 no hahafahanao manatontosa izany eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray sy manao fitsidihana ny Korea Avaratra ny filoham-pirenena sinoky Xi Jinping amin'izao fotoana izao roa andro ny fivahinianana taony sy ao Pyongyang io namivantana amin'ny filoha koreana tavaratra mahakasika ny fitaovam-piadiana nokleary sy ny fanarahana ara-toekarena moa izy mandritra izany fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24 C'est sa toute première visite d'État dans un pays étranger. Androany maraina no tonga tao Pyongyang any filoham-pirenena sinoky Xi Jinping. Anatrika ny fionana tampony fahadimy tao anatin'ny folovolana. Fitsidihana voalohany natao filoham-pirenena sinoa atao Korea Avaratra ihany koa tao anatin'ny 4 taona izao. Nakotrikotrika ny fiantsenana nanomboka teo amin'ny seranam-piaramanidina. Ny filoha Kim Jong-un no tsena azy mivady niaraka tamina tompona andraikitra ambony sinoa. Karazana hafatra ho an'ny Etazonia ihany koa izao fitsidihana izao atao ireny ady ara-toekarenana mifanandrina aminy tamin'ny Chine. Afaka herinandro ihany koa hiara-natrika ny fionana tampony G20 ao Osaka ny Rotonda. Etsy ankilany I Kim Jong-un mitanana toerana mahakasika amin'ny fifampiresana amin'ny fitaovam-piadiana nokleary avatra nampitaindra teo fa misokatra I Korea Avaratra ary manana mpanohany amin'ny toekarena sy ny tontolo politika. Notre position constante est d'être engagé en faveur de la dénucléarisation.
Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany hitona amerikana iray no voatifitra omaly sy raha voalaza fa tafiditra tao amin'ny faritra habakabaka Iran tsy lavitra ny Hormuz Etats-Unis sy Iran izay marihana fa misy disadisa moa amin'izao fotoana izao. Enin'andro lasa izay nisy fanafihana ireo samy mpitondra solika lehibe roa tao amin'ny ranomasimben'ny Oman tao amin'ny Golfe Persika izay nampienjandro nitady fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24 hatrany. Il s'approchait du site d'enrichissement d'uranium de Nekin fanjakana iraniana fanamotika elektronika amerikana no lazan'izy ireo fa pitsiky lorana sidina tao amin'ny faritra bakabaka Iran. Global Oak no karazana hidirana voatifitra hidirana fampitambavoana voakan'ireto farany trangizany seho herinandro taorian'ny fanafihana samy mpitondra solitany tao Oman. I Teheran izay nampahanganin'i Washington ho tao ambadiky ny fanafihana ireo samby norveziana sy japonais ary mbola namafy ny tafika amerikana rehefa nanandrana ny tifitra ny drone izay nalefan'izy ireo ihany koa i Teheran tamin'ny andro ihany. Mitsohy ary mienjana araka izany fifandraisana eo amin'ny firenena roa tantarany hitanyireo manam-pahaizana amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Iran izay nanapa-kevitra ny ampitombony tafika hiaro ny faritra ho arivo isa ity farany ihany koa efa nilaza fa tsy tompony andraikitra tamin'ny zava-nitranga tao amin'ny ranomasin'ny Oman. N'a pas souhaité faire de commentaires. Dia izay indray aloha no masaka tamin'nyity alay ity tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao indrindra noho ny fanaranao izany hatramin'ny farany. Tsy ivina fa nisy professeur Ralson Roger sy Paitoekareny ministra teo aloha no vahintsika ao anatin'ny fandarana talakevitra izay rahanao amin'ny enikaja Rakotomanantsoa aorian'ilay andiratara mitohy fanaraka ao isan'andro ihany koa eto amin'ny fahitalavitra IBC. Ny tenako ary dia mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny rapitso indray. Une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. ABC News a été présenté par VTI. VTI, prêt à vous servir. Miarakam Talia, Maina Koku, Arsimis Fufnaratsi. ABC News a été présenté par la serviette hygiénique Talia. Talia.